Falmerabantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Folo no isan'ireo lavo ny valanaretina Covid-19 tao anatin'ny 4 ora raha ny tatitra izay nataon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka tafakatra 7,7 noho izany ireo matiny tsy valanaretina ity teto Madagasikara, 7,7 kosa ireo tranga vaovao ary 2,7 ireo sitrana soamatsara. Toy izao indray ary ny andindiny momba izany tatitry ny Ministeran'ny Fahasalamana izany. Analamanga tranga vaovao 5,3 sitrana 3,1 maty 5 faritra Tsinanana tranga vaovao 2 sitrana 4 faritra Diana tranga vaovao 5 sitrana 4 Nodimandry 1 faritra Loatra Mangoro tranga vaovao 7 sitrana 2 faritra Matsiatra Ambony sitrana 2 faritra Boeny sitrana 3 faritra Vakinakaratra sitrana 5 Nodimandry 1 faritra Sava sitrana 12 faritra Tsimondrefana tranga vaovao 14 faritra Menabe tranga vaovao 3 faritra Moronmani tranga vaovao 2 faritra Bongolava tranga vaovao 4,3 sitrana 7 maty 2 faritra Nalanjorofo sitrana 4 faritra Nosy tranga vaovao 3 sitrana 8 Nodimandry 1 faritra Iorombe tranga vaovao 7 sitrana 2 faritra Itasy tranga vaovao 12 faritra Androy sitrana 4 faritra Melaky sitrana 1 faritra Tsimotsinanana tranga vaovao 8 sitrana 3 faritra Sofia tranga vaovao 7 sitrana 7. Ho an'ny faritra Analamanga manokana dia toy izao no fitsinjarana isak'ireo distrikt: Ambohidratrimo tranga vaovao 5,3, Antananarivo Atsimondrano tranga vaovao 3,10, Antananarivo Avaradrano tranga vaovao 4, Antananarivo Renivohitra tranga vaovao 5,9, Manjakandriana 1, Ankazobe 1, Mameny totaly 5,3 ho an'ny faritra Analamanga. Ireo rehetra ireo no manome ilay antotanisa ho antatiny 1 aprily 2020 tranga vaovao 7,7 sitrana 2,7 maty 10. Nanamafy ny avy eo amin'ny préfet de police ny général Ravelonarivo Angelo fa ireo izay nahazo alalana manokana ihany no afaka mivezivezy ato amin'ny faritra Antananarivo ny faran'ny herinandro. Nanamafy ihany koa izy fa hatramin'ny rapitso no hamoana izany fahazahon-dalana manokana izany, fa nazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoafy sy Mamra Samuel. Ireo nahazo alalana manokana ihany no afaka mandeha mandritra ny faran'ny herinandro izay sy ny fiboana tanteraka eto amin'ny faritra Analamanga, hoy ny préfet de police ny général Ravelonarivo Angelo. Ny eo anivon'ny préfecture ihany no mamoaka ny fahazon-dalana manokana hatramin'ny rampitso fa 13 volana aprily. Confinement total zany mandritra ny isaky ny week-end. Io zany tena tsisy exception mihitsy fa tena mitateraka, tsy misy mandeha ny fitaterana vahoaka rehetra afatsy ny taxi, ny mpivarotra rehetra mihidy tafiditra ao anatin'izany ny grande surface rehetrarehetra eto Antananarivo renivohitra dia Analamanga dia mihidy daholo. Misy nangataka kely fotsiny zany zay rehetrarehetra tafiditra ao anatin'ny ady amin'ity coronavirus ity zany nangataka fangatahana mivezivezy kely zany satria ilaina zareo dia misy vitsivitsy zany nahazo autorisation spéciale zany mivezivezy toy nyreny mpamatsy gaz, mpamatsy oxygène, ny Airmad misy cargo aby sy nrehetrarehetra zany nahazo autorisation spéciale daholo. Mihidy avokoa ireo toeram-pivavahana rehetra ary hatramin'ny 2 ora tolakandro ny fisokafan'ny tsena pokotany. Tsena zany l'épicerie pokotany zany misokatra. L'épicerie pokotany regny zany ny fitsenana koa zany dia
tokony olona ray ao an-trano eo zany mandeha miatsena fa tsy nrehetrarehetra zany a mivoaka ny trano ary tsy maintsy mitondra arivava orona avokoa misazy moa zay napetraka hatramin'izay zany mbola mitombina daholo mbola mety ho voasazy daholo zay rehetrarehetra tsy manaraka ny fitondrana arivava sy orona. Manamafy-trano ny tokony hanarahany olom-pirenena ny fepetra ampiarina ao anatin'ny farany herinandro isy ny fiboahana tanteraka ny préfet de police n'Antananarivo. Fanentanana ny vahoaka hiaro-tena manoloana ny fiparitahan'ny hivalana aretina Covid-19 sy fanampiana ny sosialim-bahoaka ny tokony atao lara-pahamehana fa tsy tokony fikasana hidina an-dalambe araka ny nambaran'ny senatera Ramanambitana Richard manoloana ny hetsika velivulana izay ho ataon'ny RMDM raha ampitso 13 aprily. Fanazavana eo amin'ny sariny Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Tsy lara-pahamehana ny ady politika amin'izao fotoana ny amehana ara-pahasalamana izao. Io no nambaran'ny senatera Ramanambitana Richard manoloana ny hetsika velivulany izay ataon'ny RMDM raha ampitso fa 13 volana aprily. Nambarany fa tokony fanentanana ny mponina amin'ny fiarovana amin'ny fiparitahan'ny Covid-19 ary fanampiana ny sosialim-bahoaka no tanterahana fa tsy fitaomana an-dalambe. Ny fahatelo manarakarak'izay dia ity resaka fitaoman'ny tsy mitovy hevitra amin'ny fitondrana amin'ny mety hitondra ny vahoaka ny alalan'ny fanentanana hidina an-dalambe manoloana izao ady iraisana izao dia ity coronavirus ity. Ady iraisana ao zay ako satria tsy itsika eto Madagasikara fotsiny no miady amin'izy io amin'io aretina tsy hita-maso io fa ny eran'izao tontolo izao. Ary raha resaka ady politika no apetraka eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao araka ny fomba fijery amin'ny olona ny tena dia tsy lara-pahamehana zany amin'izao fotoana izao. Fa raha manana hevitra hafa ny mpanohatra, manana fomba fijery hafa amin'ny fomba fitantanana amin'ny firenena ny mpanohatra dia tokony ho any amin'ny fanentanana ny vahoaka ary ny fitondrany zareo ny anjara birikiny ao anatin'izany ady iraisana amin'ity Covid-19 ity zany. Mbola tsy naheno hatramin'izao ny aty amin'ny seha-pitantanana eto amin'ny fitondrana hoe nisy hetsika ataon'ny mpanohatra mandeha manentana ny vahoaka ary mitondra ny anjara birikiny aminatin'ny fanampiana ara-tsosialy. Ka ny anay zany arak'izay fomba fijerinay izay dia tokony hiopana any amin'izany fitsonjovana ny vahoaka izany nisy ny adevitra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao fa tsy sanatria vava anakorotana ny saim-bahoaka ho tonga any amin'ny fidinana an-dalambe ary ny fanonganam-panjakana. Tsy mety tsony zany amin'izao fotoana iainantsika izao mety hoe fitadiavana tombotsoan'ny tenany manokana fa tany-tandalana Madagasikara ary ny vahoaka eto Madagasikara dia vahoaka endry mandala ny fihavanana indrindrindrindra ny sotoavina ambony dia ny fifankatiavana ary ny fanajana ny matany demokratika itsika. Ny senatera Ramanambitana Richard dia nanambara fa ny fitondram-panjakana dia tsy miraviravin-tanana fa mandray ny andraikiny hatrany amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 sy ny fiarovana ny vahoaka malagasy. Zava-dehibe loatra ny afatry ny filohan'ny repoblika tamin'ny alahady lasa teo satria dia mametraka amin'ny ray aman-dreny ny firenena azy izy amin'ny tompony andraikitra voalohany anazy eto amin'ny firenena nametraka anireny fepetra sakana ara-pahasalamana isan-karazany ireny ary nampafantatra ny vahoaka ihany koa ny amin'ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana manoloana ny tolotra maro isan-karazany na ny fisininy ataontsika hoe hôtel hôpital amin'izao fotoana izao, ny fisininy ataontsika hoe ireo concentrateur d'oxygène zaraina tokony aharaka any amin'ireo hôpital maro isan-karazany eto Madagasikara ary indrindrindrindra ny fametrahany an'ireny lahara-pahamehana maro isan-karazany ireny ho tombotsoa ambony firenena.
ka izay zany dia mametraka fa tena miany vahoaka kitotrany a ny fitondram-panjakana zay tarihan'ny filoham-pirenena fa tsy mitazapotsiny manoloana izao ameana misy eto amin'ny firenentsika izao. Ilaina ny fandraisan'ny rehetra ndraikitra ao anatiny ady amin'ny Covid-19. Miantso manokana ireo ben'ny tanàna amin'ireo komina indrindra ny eto Antananarivo izay tena isian'ny trangana Covid-19, ny senatera Ramanambitana Richard mba tena ndray andraikiny ary manamafy ny fanentanana miaraka amin'ny fokontany. Androany dia namory ireo mpikambana amin'ny kabinetrany ny senatera Richard Ramanambitana. Fotoana izay nahafahana metraka ny adidy sy andraikitra amin'ny fotoam-piasana malo olona. Indrindra ametrahana ny mety fandaharam-potoana amin'izao amehana izao amin'ny tokony isiany ny firaisan-tsaina sy fanoloran-tanana. Misy lavo ny valanaretina Covid-19 ihany koa amin'ny faritra Itasy amin'izao fiparitahan'ny valanaretina Covid-19 izao, ary fanampin'izany ireo marary-tsaboana amin'ireo toeram-pitsaboana toy ny Hôpital B, ny CTC. Andeha arahantsika ny tady vaovao amin'ny sariny Volaravoavy sy Mamra Samuel. Anisan'ireo faritra ahitana ny valanaretina Covid-19 Itasy. Raha ny antotanisa ofisialy dia roa no lavin'ny valanaretina Covid-19 ao amin'ny faritra Itasy nandritra izao andiany faharoa izao. Olona 920 no fantatra fa nitondra ity valanaretina ity taoriny ny fitilina. 13 no mbola manaraka fitsaboana any toeram-pitsaboana, ka 9 ao Arivon'ny Mamo, 2 Miarinarivo, 4 Soavinandrina. 40 no misy tranga Mampiaya, hôpitaly lehibe misy 3 ao Arivon'ny Mamo, Miarinarivo ary Soavinandrina no mandray ireo marary manana fahasarotana. CTC enina izay ao Mertsiatosika, Arivon'ny Mamo, Analavory, Miarinarivo, Ampefy ary Soavinandrina kosa no mandray ireo tranga tsy ahitana fahasarotana. Eto moa dia araka ny kabarin'ny filoham-pirenena tamin'ny lahady dia tsy maintsy ataony fampaherezana ny vahoaka, indrindra fa ireo marary tratran'ny coronavirus zany. Dia tonga eto zay anitondra fampaherezana ho azy ireo, ary ny fepetra moa dia tena tokony hanafisina satria araka ny voalazan'ny mpitsabo zao dia azo tsaboana ary mora tsaboana le coronavirus raha tonga ara-potoana aty amin'ny hôpitaly le olona. Saingy le olona efa marary ela be avany dia indraindray aza moa adin'iray izy dia efa maty tonga eto, zany efa tena forme grave très grave zany matoa adin'iray tonga eto amin'ny hôpitaly. Mikasika ny fanafody sy ny fampitaovana ho an'ny hôpitaly lehibe ao Miarinarivo sy Soavinandrina, nambarany tompon'andraikitra fa mbola ampy izany, ary efa tonga ihany koa ny fitaovana enti-miaro na ny EPI ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana. Ho an'ny faritra Itasy raha mikasika ny zava-misy amin'ny coronavirus dia azo atao hoe mbola afaka fehezina zany izy. Nandritra ataontsika hoe deuxième vague zay zao dia natratra teo amin'ny 970 nisan'ny cas positif izay nisy teto. Ny tapasitranana moa ny mahatratra eo amin'ny 91% eo. Ny maty teto zany officiellement amin'ny dia anankiroa. Amin'izao fotoana zao 13 ny ataontsika mbola amin'ny toeram-pitsaboana zany. Anankivaly ny ao Arivon'ny Mamo dia anankiray ny ao Miarinarivo dia misy 4 ny eto Soavinandrina zany. Raha eto amin'ny Soavinandrina manokana indray dia ny endry zareo nahatratra teo amin'ny 20 zany fitambaran'ny cas efa nisy teto tao anatin'ireo anankiray zany no maty ny ambiny sitrana dia le 4 amin'izany le mbola andalam-pitsaboantsika. Mahatratra 1,700 ny tapasitranana ho an'ny ato amin'ny faritra Itasy, ary mpiasan'ny fahasalamana any toerana dia manentana ny olom-pirenena mba hanantona faran'izay aingana ny toeram-pitsaboana raha misy fambarana tranga Mampiaya amin'seho. Nanatanteraka fitsidihana ny hôpitaly tao amin'ny faritra Itasy ny filohan'ny anteny Merandoolona omaly. Nitondra tolo-tanana ho an'ireo marary ny tenany sy ny mpiara-miasa aminy nandritra izany fandalovana izany. Volaravoavy sy Mamra Samuel. Nijery ny zava-misy ary nitondra fampaherezana ny mpiasan'ny fahasalamana sy ny marary tao amin'ny CHRR Miarinarivo sy ny CHRD Soavinandrina izay samy amin'ny faritra Itasy sy ny filohan'ny anteny Merandoolona nandritra ny fandalovana omaly tany an-toerana. Nambarany Razafy Maefa Hermanana, fotoanan'ny firaisan-kina sy ny fifankaherezana ny fotoan-tsarotra toy izao. Filoham-pirenena tsy maintsy atao ny fampaherezana n'ireo marary zany, ary voalaza teo moa hoe ilaina ny nampitondra fivavahana
na ny psikôlôga na azo lazaina hoe ny ray aman-dreny mpiany commune sindrivondrom-bahoakaparitra ohatranay ny eo anivony Siana zany a dia manao an'izay asa fampaherezan'izay ary mijery hoe inona ny tsampy a atony toeram-pitsaboana lehibe ohatra ny eto Miaronarivo tony zany dia efa voarain'ireo mpiara-miasa antsoratra moa le zavatra tsy ampy eto a dia hojerena akaiky ary atao fomba faran'izay aingana fampandehanana ny ohatra ny groupe a izay raha ohatra ka misy problème fahatapahan-jiro dia tsy maintsy ny groupe miasa efa eo zany le groupe efa fotoana vitsivitsy ihany natongavany teo fa mbola tsy mandeha. Ilaina ihany koa hoy ny filohan'ny antenimiran-doholona ny fanajana ny sakana ara-pahasalamana izay natao anapahana ny fifandraisan'ny tasy amin'ny analamanga izay fohy be ny tivalana aretina ity ankehitriny. Isaoriny indrindra aloha na ninona fahavoaza atsika zany a dia misaotra an'Andriamanitra fa mbola vitsivitsy ny kana Covid-19 zany eto Miaronarivo ary azo lazaina hoe miasa mafy ary miara-miasa mihitsy ny tompona raiky mpanjakana gouverneur ny chef district maire miaraka amin'ireo mpitsabo zany a dia azo lazaina hoe mbola vitsivitsy ary maro ireo efa sitrana dia tsika moa dia tsy maintsy mbola manaraka tsara zany a ny fepetra rehetrarehetra satria dia efa natao fa hoe misy sakana mihitsy zany zao a ny avy any amin'ny faritanina Antananarivo faritra Analamanga mba tsy famezivezen'ny olona zay dia famezivezen'ny olona dia mampivezivezy ny valana aretina ihany koa dia engany eka ho foana tanteraka ny valana aretina eto Miaronarivo zay zany no ezaka ho ataontsika ary tanjona tsy maintsy tratrarintsika mba ho foana tanteraka mba aotra mihitsy zéro zany ny Covid-19 eto Miaronarivo. Nitondra fanampiana ho an'ireo marary ihany koa ny delegasiona notarian'ny filohan'ny antenimiran-doholony. Fanampiana ny aranty androm-panjakana ity tamin'ny ministeran'ny indostria ny varotra ary ny asa tanana sy ireo mpiara-mombonantoka tsy miankina hafa. Ny teny Mahamasina ny fidinana ifotony nataony avy eo amin'ny polisy-pirenena entina nataterana ireo lamima efa napetraka dia ny fanatsarana ny tsena isan-kerinandro eto Antananarivo entina hiadiana amin'ny fiparitana ny valana aretina Covid-19 lidina teny ifotony mihitsy araka izany ministry ny filaminam-bahoaka andeha ho arahantsika ny fanadihadiana amin'ny sariny Jemy Maradaniel sy Tsirakotoarsan. Raha teny amin'ny tsena nandravoango maly no nidina ifotony natanteraka ny lamima efa napetraka amin'ny fanatsaharana ny tsena isan-kerinandro ny teo anivon'ny polisy-pirenena dia teny Mahamasina indray izy ireo androany noho ny androandroany alakamisy izay tsena ho an'ity toerana ity. Miantso ny fahendren'ny vahoaka hanaja ny lamina efa napetraka ny ministra ny filaminam-bahoaka lamina izay entina hiarovana hatrany ny ain'ny tsirairay mba tsy ho tratra ny valana aretina coronavirus. Ary na tokoa fa ny polisy-pirenena sy mpitandro filaminana rehetrarehetra dia manatanteraka amin'ny atsakany sy andavany say paiko ny filan-kevitra ministra zay zay ny filoha-pirenena sy ny premier ministre no tarika sy name tsy maintsy anatanterana izany ety Kianja. Ny tsena rehetrarehetra dia efa nikatona isaorana amin'ny vahoaka mihitsy ny fanajana ny fepetra amin'ny tsena fa ny mampalahelo indray dia ireo tsena tokony tsy sokatra na tsy misimisy ny ary lasa daholo indray le olona mandeha mivarotra eny amin'ireny ka rehefa nahita izay tsangan-javatra izay ny mpitandro filaminana indrindrindrindra ny polisy-pirenena dia nandray fepetra nanomboka omaly. Hitantsika angamba ny teny amin'ny tambajotran serasera hoe nidina teny Andravoahangy vendro varotra indray ny Beorita ka amin'ny andro andro zany dia tsy hisy tsony izay fa izay mpivarotra tokony hivarotra eny ihany no mivarotra eny fa ny olona dia angaviana tanteraka mihitsy tsy ho eny amin'ireny toeran'ireny satria fihibohana ny tanjontsika. Ny tanjona zany amin'izao dia ny angaviana vahoaka hipetraka farak'izay ela any an-tranony izy sy ny fianakaviany. Zay ny tanjontsika, ny ankoatran'izay tsy izy mba ahafahana manapaka io fifindrany aretina sy mikaretina io. Ka raha ohatra itsika samy manana izay eritreritry izay dia mora ny hiady amin'ity valana aretina izay mandrava ny firenentsika ity. Ho amin'ny fidirana amin'ny fiboahana tanteraka ny sabotsy sy lahady izao dia nanambara ny ministra fa hoentitra amin'ny fampanarahan-dalàna. Ny momba ny fiboahana izay fepetrany raisitsika ny sabotsy sy alahady. Ngambany tsy voa izao tsika nanatanteraka an'izany hoe fiboahana tanteraka izany fa atsona zany ny vahoaka araka nambarako teo tsy hivoaka ny trano. Ny olona anankiray sy ny fianakaviany mihitsy zany miezaka
mba samy tisy ivoaka ny trano ataovy zay farafahabetsany janona anareo ao an-trano tsy eritseritra ny voaka kory eny an-dalambe ny polisy pirenena sy mpitandro filaminana rehetrarehetra zay indray dia ivoaka ka mba mora ny asanay re tompoko dia mba mipetrahanareo an-trano sabotsy sy alahady raha misy zany ny ataoko hoe tsena na fivoahana sy maintsy atao anio sarapito zoma mbola azo anatanterana an'izany tsara fa izahay kosa aloha dia hoentitra ary mpitandro ny filaminana ny aentitra anazy dia ny ahatsara vahoaka fa tsy hoe ilakisa amin'ny vahoaka akory ka aoka isika mba samy ahatsapan'izay fa tsy hoe misy ny olona mieritreritra hoe ndao hitarika ndray e ndao hivery vilany e ndao hitsika kirorika e tsy zantsony zao fa ny tanjona zao dia ny anapahana io fifindrany aretiny io amin'ny alalany fihiboana inona ny fepetra raisina raha ohatra fa misy tsy manaraka efa voafaritry ny lalàna ny fepetra tsy maintsy raisina dia tsy maintsy mandray andraikitra amin'izay mitandro ny filaminana ary aoka koa tsika tsy fanometsina rehefa mandray andraikitra zay hoentitra araka izany ny sazy ho an'ireo olona minia mbola ivoaka amin'ny tsy amin'antony amin'io fotoana ny fihiboana io. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Respectant les normes de sécurité allemandes. Meilleure résistance à la chaleur. Durabilité 6 fois plus que les gammes semi-professionnelles. Garantie 6 mois contre défaut de fabrication avec disponibilité des pièces de rechange. Achetez et comparez. Batimax. La qualité au meilleur prix. Nanambarany pasteur tsara ame Edouard avy eo amin'ny RMDM manoloana ny hetsika velovilany izay kasan'izy ireo tanterahana rapitso zoma 13 aprily fa antso fanairana ny mpitondra izany amin'ny tsy fianona ny fasahirana ny manjady amin'ny vahoaka amin'izao fotoana ny krizy izao satria dia tsy zakany reto farany intsony ny zava-misy tady bavao eo amin'ny sariny volaravoavy sy Mamra Samuel. Antso fanerana ny mpitondra no aseho ao anatin'ny hetsika velovilany tanterahana rapitso zoma fa 13 volana aprily amin'ny 12 oratra amin'ny 2 ora folakandro. Araka ny nambaran'ny pasteur Tsarame Edouard, ny rody be ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara na ny RMDM. Nosoritany fa tsy mihaino ny marary ny vahoaka ny mpitondra ary tsy zakany malagasy intsony ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Koa satria sarotra ny zavatra iainantsika ankehitriny dia mitrotra ny olona, sahirana ny olona, mitaraina ny olona, miantsoantso ny olona. Koa izahay ato amin'ny RMDM dia milaza horenitany, horendanitra, ho fatapoko, ho fatapirenena fa misy gasy tsy makasitraka an'izao zavatra misy zao eto amin'izao fotoana zao ka anao hetsika izy ireo amin'ny 27 ny volana avrily ho avy zao. Miantso ny mpitondra fanjakana hiaino, miantso ny mpitondra fanjakana hamana, ny antsoantso ataon'ny olona izay mpiray-tandrazana amintsika ankehitriny satria adidy masina no nomenanareo valio ny vahoaka mpiray-tandrazana amintsika fa sarotra ny zavatra iainany vahoaka ankehitriny. Efa misy eto Madagasikara ny variant afrikanina tatsimo ary atahorana ny idiran'ny variant hafa toy ny brezilianina raha toa ka tsisy ny fandraisana andraikitry ny mpitondra ho iatrany ny pasteur Tsarame Edouard filoha lefitry ny RMDM. Miantso araka izany ny tokony ampitsarana ireo sidina mitondra olona avy any ivelany ny RMDM. Eto izahay dia manambara amin'ny anaran'ny RMDM tsy maniry ny malagasy mpiray-tandrazana aminay ho faty izahay ary tsy manaiky koa ny fahafatesany mpiray-tandrazana. Ianareo mety maniry, ianareo mety mivavaka ny gasy ty ho faty fa izahay dia tsy maniry ary tsy manaiky ny fahafatesany mpiray-tandrazana aminay. Koa raha mbola misy azonareo atao hitsabony, mbola misy azo atao tsy idiran'ilay arety, mbola misy azo atao hiarova an'ity fireneny ity, mangataka izay ny anaovanareo an'izany. Fa rehefa tsy ianao ianareo, mialatsiny tompoko lahy, mialatsiny tompoko vavy, fa tsy ho avelanay ho latsakany ampasana daholo ny mpiray-tandrazana aminay amin'izao fotoana izao. Ny rody be ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara dia nilaza fa tsy tokony homenany tsy miankina ny fanafarana ny vaksiny edina amin'ny COVID-19. Ny fanjakana no miantoka ny fahasalaman'ny vahoaka araka ny 9 amin'ny lalam-pandrenana.
Vaovao mampalahelo eo anivon'ny tafika malagasy sy ny hainao manjery nodimandry tao Antsiranana ny dokotera commandant Rabe Jean Christian nodimandry ihany koa i Olga Rabenirainy mpanao gazety niasa tao amin'ny TVM andeha arahantsika ao anatin'ny vaovao tapatapany ny anjinjiny. Misaona ny fianakaviam-ben'ny tafika malagasy nodimandry Omalial tao Antsiranana ny dokotera commandant Rabe Jean Christian avy amin'ny andiany manokana fa 7/10 tao amin'ny akademia miaramila Antsirabe izy ary niasa sy nitsabo tao amin'ny hôpitaly miaramila ao Antsiranana ary anisan'ireo andiana mpitsabo ny sanana fitsabony ireo marary ny Covid-19. Misaona ihany koa ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety nodimandry Omaly i Olga Rabenirainy noho ny aretina izay efa nitaiza azy. Mpanao gazety joviana amin'ny rehetra izy niasa tao amin'ny TVM tany amin'ny taona 9 sy 20 tany ary fantatra tamin'ny fandarana maro samihafa toy ny banjina, miary, famotsara. Anisan'ny nafantarana azy ihany koa ny fanatontosana horonan-tsary fanadihadiana. Efa nanentana fandarana tao amin'ny radio fahazavana ihany koa izy. Rongony enina gondy milanja 200 kilao no saron'ny zandary eo amin'ny brigade de police de la route Antsoui izay misahana ny barrage sécuritaire ao amin'ny commune Ankerika ny 7 aprila lasa teo. Notanterana tamin'ny fiara fourgon izany zava-mahadomelina izany. Ny fampitorana izay nataony nalalana fa entina ny ambondromamy ireo rongony ireo ka ny fidinana tany an-toerana no nasamborana ny tompony. Omby 13 tamin'ireo 5 lasa nidahalo nandritra ny fanafiana ny 10 aprila lasa teo no tafaverin'ny miaramila ny ZRPS A2 sy ny avy amin'ny Olaf 504B 1 RM5 antany Eva Morombe Somatsara tamin'ny tompony taorian'ny fanarahan-dia nataon'izy ireo. Mbola mitoy kosa ny fanarahan-dia sy ny fikarohany ireo dahalo ireo amin'izao fotoana izao. Trano misa 120 no lasa ny ranomasina ary 120 kosa ireo ny olona izay tsy manan-kelofana anisan'ny ranovongo vokatry ny fiakaran-dranomasina tany an-toerana. Tonga niaraka nijery vahaolana maharitra tao son'ny ranovongo ny gouvernoura sy ireo manam-pahefana ny an-toerana. Raha ny fantatra dia anisan'ny toerana efa tsy tokony hipetrahany intsony izany amoron'ny ranomasina izany sy nosandrina moa dia tapaka fa afindra toerana ireo poniny ireo. Nahitana tany mivohitra teo amin'ny 50 cm teo tany tsy mahabe omby faharoa amin'ny faritra Itasy ka nametraka fanahinan'ny mety isin'ny volkano mety hipoaka amin'ity toerana ity ho an'ny poniny. Idina ifotony ireo teknisiana samihafa nijery ny tena zava-misy marina ary nilaza fa tsy hisy izany fipoahana volkano izany amin'ny toerana io. Tsy misy soratra volkano mety hipoaka ao tsy mahabe omby faharoa distrika Anarivomamo. Nametraka hiata amin'ny fahitana tany mivohitra ireo ponina ka nisy tatitra nalefa teny amin'ny primature mikasika izany. Ny tena zavatra nampatahotra anay zany dia le fanairan'le olona nahita hoe miakatra le toerana eto amin'ity tsy mahabiboty votra zany izy io votra miakatra. Dia rehefa voka miakatra le izy dia taitra dia nilaza président Bokotany sy ny fokon'olona manodidina hoe mba hajereo akaiky hoe tena mivotra ve le izy sa tsy mivotra. Dia nanamarina moa ireo hoe mivotra le izy dia rehefa taitra ihany nderay dia lasa niantsony ny tany amin'ny région dia niantsony chef district nanambara hoe inona ny tokony ataonay fa misy toerana ohatran'izao mivotra atao amin'ity toerana atao hoe Atsimaby. Io zany no nametra ny fitondram-panjakana ka nahafahana midina nakaty amin'ity toerana ambomandry ity. Nidina ifotony nijery ny toerana ny iraka avy amin'ny primature ireo teknisiana samihafa eo anivon'ny BNGRC, ny OGAN, ministèrina renan-kibonitany sy ireo manam-pahefana any an-toerana. Voalohany aloha zavatra misy ty toerana ty zone volcanique efa nahitana volcan ty tany aloha efa tany amin'ny ray tapitrisa taona tany hoany zany nale atao hoe âge crétacé amin'ny géologie raha izay no ilazana azy fa na izany na tsy zany lay zava-misy amin'izao fotoana izao zany zavatra azo resahana dia misy sorsana rano, misy loharano zany manodidina ty toerana ty. Dia rehefa misy loharano zany manodidina an'ilay toerana dia amin'izao fotoana izao meritra lay source na lay loharano dia rehefa meritra zany lay loharano maromaro izay rano avy any ambanin'ny tany dia rehefa ao anatin'ny fotoana fohy dia mietsaka lay toerana malemy. Zany hoe lay toerana malemy izay
manodidina n'lay misy an'ilay vato na lay roche volcanique zay hitantsika aty atoerana zany hoe vato io zany na lay roche volcanique io lazain'ny olona ty hoe miakatra le izy fa ny tena marina tsy lay vato miakatra fa lay manodidina no mietsaka milatsaka dia no lay rano meritra dia lasa ohatra mahita miakatra lay toerana misy vato zay ny zavatra hitan'ny olona na izany na zany ny BNGRC tsy mipetraka fotsiny amin'izay azo lazaina hoe tsoakevitra na hypothèse zay fa mieritreritra mbola hidina matetika ametraka nilay atao hoe balise géoréférencé zany amin'ity toerana ty ahafahana mijery sy manamarina nilay zavatra mbola tenen'ny olona hoe mihetsika makaty zany BNGRC sy ny yoga zay mandrefy amin'ny alalan'ny fandrefesana no horohorontany ihany koa. Tsy atahoran'ny amponina ny mety sy ny fipoahana araka ny mafisy ny teknisiany ao anivon'ny yoga. Ny fahitanay azy aloha raha ohatra ka hoe misy an'izay hoe tany mivohitra zay dia tokony hisy signal sismika ho voarakitry ny azon'ny station sismika eto Antananarivo dia hatreto aloha zay tsy nahita dia aminay ilay izy tsy misy hoe menace ho an'ny mponina ety. Ankoatra ny fidinana ifotony nataondreo tompon'andraikitra isan-tsokajiny dia mbola itony fanadihadiana ataondreo manam-pahaizana any amin'ny sampandrarà misy azy avy. Tonga eto sur terrain zao mahita le toerana zavatra formation zoologika tany eto aloha formation ray fotsiny mitondra le tany eto terre ferrugineuse na latérite tany mena io ile mamenamena anazy io misy fera zay zany ny tany eto amin'ny formation dia natoron-jareo hoe ty le tany nivohitra le tany nivohitra aizany le origine nantaniko le origine izy ty le menamena ty dia ty le nivohitra fa ataoko anazy eo amin'ny 50 centimètres par rapport an'le origine zany ny le tany nivohitra ka ty toerana ty moa hoe toerana hoe volcanisme eo anatin'izay tsy maintsy hoe manadihady tsara atao amin'ny pilamine le fanadihadiana any amin'ny bureau fa miaraka amin'le sur terrain satria toerana volcanique ny mampataritra foana ka zay zany ilana hoe inona ny rapport avy ety inona rapport any amin'ny bureau rehefa avy eo dia araka ny la eto manodidina zavatra rehefa ary alohaloha ary misy 700 mètres mbola hojereko rehefa avy eo ohatra misy sandra kely ny any hoe anana ny volcanisme hojereko dia olaiko ny coordonnées zay dia azoko zay dia tonga any amin'ny bureau manao rapport final. 13 kilometatra vao Imerintsiatosika moa no misy ny toerana Tsimabeo faharoa 10 kilometatra kosa ny elanelany amin'ny Tsimabeo faharoa faritra Itasy izay toerana nanganana ny tetikasa Tanamasoandro. Isan'ny tanjona amin'ny fampandrosoana maharitra ny tokony hananany tsirairay toeram-pidiovana sy fanadiovana mba ahafahana mitandro ny fahasalamana. Ao anatin'izany ireo sekoly izay tokony hisitraka ny toeram-pidiovana sy ny toeram-panadiovana ahafahan'ny saina miatrika fianarana ao anatin'ny vatana tomady. Izany indrindra no nahatonga ny Fondation Action amin'ny alalan'ny fandaharan'asan'izy ireo Madio Tom nanamboatra toeram-pivoahana ho an'ny EPP anaty azo isotry. Andeha arahantsika ny fanadihadiana amin'ny sariny Jemimara Daniel sy Tsira Kotoarsan. Tanjon'ny Fondation Action amin'ny fanatanterahana ny fandaharan'asa Madio Tom ny ametraka anavao sy anatsara ireo foto-drafitr'asa toeram-pidiovana sy fivoahana ho an'ireo sekoly mpanjakana EPP miisa 5 eto Antananarivo ao anatin'ny 5 taona. Nahazo tombony tamin'izany ny EPP anaty azo isotry izay nahazo foto-drafitr'asa vaovao. Raha 4 ihany teo aloha ny toeram-pivoahana tao amin'ity sekoly ity dia 9 izy amin'izao fotoana izao. Teo aloha zany aloha ny tena hoe bloc sanitaire anaky efatra ny tena hoe afaka nampiasaina ho an'ny mpianatra 700 fa ankehitriny efa miasa daholo bloc sanitaire anaky 9 miaraka amin'ny urinoir ho an'ny lehilahy moa zany. Tena tombony dia hoe fahasalamana voalohany indrindra ho an'ny mpianatra. Sy hoe aty avy mandeha aty an-tsekoly sy dia zavatra madio fahasalamana zany no alainy aty am-pianarana satria hoe foto-drafitr'asa manara-penitra no ny teo aloha ny zavatra misy ankehitriny dia mino izay fa hitondra vokatra tsara ho an'ny sekoly sy ny mpianatra zany.
Ny EPP anaty azy isotro izay manana mpianatra misy 700. Androany moa no nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ity toeram-pivoahana ho an'ny EPP anaty azo isotro ity. Ao anatin'ny ady iraisana amin'ny valanaretina coronavirus ary fanohanana ny mpiasan'ny fahasalamana dia nanolotra rano misy tavoahangy iray etsiny sy tara manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina tato ato. Tsapa ho tena ilaina ny fifanohanan'ny rehetra izany indrindra na tonga io asa sosialy io. Natolotra ny solitenan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka moa ireo fanampiana ireo. Andeha arahantsika ny fanazavan'ny tompon'andraikitra. Malony fianampian'ny valanaretina coronavirus izay fantatritsika fa miparitaka amin'izao fotoana izao ary ambaliana ihany koa ny antso avy nataon'ny fanjakana malagasy tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fahasalamana dia faly izahay eto amin'ny orinasa Star mandray andraikitra manome fanomezana fanampiana ho an'ireo dokotera sy mpiasan'ny fahasalamana maro izay isan'andro miady amin'ny valanaretina io eny amin'ireny hôpitaly sy CTC manerana ny Analamanga sy manerana ny Sireny. Ao anatin'izay fifanomezan-tanana manoloana ny ady mavesatra amin'ity valanaretina ity no hanomezan'ny Star raetsy tavoahangy na rano fisotro kristalina ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana rehetra manerana ny Nosy. Izao fanampiana izao dia toin'ireo efa fanomezan-tanana niaraka tamin'ny fanjakana malagasy nanomboka tamin'ny fetim-boanjy valanaretina ity tamin'ny taona lasa ary mbola hisy ihany koa fiarahamiasa ho avy ahafahana zany mbola manampy hatrany ireo izay tena mila izany isan'andro ao anatin'ity ady mavesatra izay mbola ataontsika ity. Eo amin'ny resaka tontolo iainana indray ho fanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tany ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy dia manaitra sy manao antsoaviny rehetra mba anarina sy hiaro ny tanitsika manoloana ny fahapotehan'izany izay mariana moa fa hatramin'ny 4 taona isa-taona no mivarina an-dranomasina. Andeha arahantsika ny fanadihadiana Vola Ravoavy sy Mamra Samuely. Miazakazaka ny fahasimban'ny tany 3 hektara isaky ny 5 segondra no miotsaka manerana izao tontolo izao. Ho an'ny Madagasikara manokana dia mahatratra 4 taona isa-taona ny tany mivarina an-dranomasina. Amin'izao 2020 ny volana Aprily, andro iraisam-pirenena ho an'ny tany izao, ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy dia manaitra ary miantso ny rehetra anarina ny tanitsika. Tany fa mijaly ny tany efa mandefa famantarana izy ary tsy azontsika atao antsirambina intsony izay famantarana izay. Feno plastika na ny ranomasina azy miakatra sy mivaova miakatra ny maripana ary mivaova hatrany ny toetrandro izany dia mampitombo an'ireo mampitombo an'ireo fahampitehana isan-karazany izany izay mianjady amin'ny tany. Ny fiarovana ny ala, ny sandrika ary ny ady amin'ny afo no isan'ny fomba entina iarovana ny fiotsahan'ny tany. Ilaina ny fandraisana andraikitry ny rehetra amin'izany. Misy ihany koa zany ny fiarah-miasa amin'ny fananganana amin'ilay antsoina hoe groupe de travail pour la gestion durable de la terre izay interministériel izy io dia hetsika ahafahana zany mandrindra ny fampiasana ny tany. Ny fampiasana ny tany ohatra amin'ny alalan'ny fambolena zany dia misy an'ireny antsoina hoe agroécologie. Amin'ny fiompiana indray dia fanavaozana ny vilon'ovy izay tsy ampiasana ny afo intsony. Ny ady amin'ny afo zany izay efa ametrahantsika ireo programa isan-karazany anamafisana ny ady amin'ny afo ka anomezana amatsiana fitaovana ireo vondrona ifotony mba ahafahan'izy ireo mandray andraikitra avy hatrany raha sendra misy afo dia ampahafantarana ihany koa an'ireo le hoe inona avy ny hetsika tokony ho ataon'ny olona tsirairay ao anatin'izay ady amin'ny afo izay. Ny eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy izay nanao fifanaraha-piaramiasa amin'ireo mpiara-mombon'antoka toy ny vondrona Europeana sy ny fikambanam-be iraisam-pirenena misahana ny tontolo iainana amin'ny fiarovana ny faritr'ala 4 tena iara-nitsindry eto amintsika. Anisan'izany ny réserve spéciale Mangabe, ny montagne français ao Atsiranana ary vola mihoatra ny 4,9 € no atokana amin'izany.
Nisan'ny tia mandiny tanora malagasy, anisan'ny nanamafy izany avy eo amin'ny fikambanana Zumba, tao anatiny hetsika izay notanterahan'izy ireo tetsy amin'ny IFM Analakely Omaly. Mila omena sehatra malalaka izy ireo ka izany indrindra no antony natanterahan'izy ireo ity hetsika ity, izay mitondra ny lohateny Danse pour tous. Andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Jemima Daniel sy Tsira Coutoarsan. Fanofanana ireo ankizy sy tanora amin'ny alalan'ny dia, famoahana ny talenta misy eo amin'ireo tanora ary hamoaka ankizy matihanina eo amin'izay sehatry ny dia izay no tanjon'ilay hetsika Danse pour tous izay karakarain'ny fikambanana Zumba. Matianina toana ihany koa ireo ankizy ireo rehefa vita ny formation izay no mahatonga le izy hoe manasa mpampianatra be dia be fa tsy olona anankiray ihany ny ao amin'ny maha-formation anazy moa dia be dia be ny mpampianatra izay mihitsy ny tena tanjonay hoe mba matianina midia koa zany ireo ankizy izay navita formation ireo. Nisy araka izany ny atrikasa nampisehoan'ireo ankizy ny fahaiza-manaony tetsy amin'ny IFM Analakely. Manao fifatenana an'ilay ankizy, ahoana mba fidirana zany, ahoana ny andraisana anjara? Ny fifatenana an'ilay ankizy nandefa appel à candidature izahay dia be dia be moa no te handray anjara kanefa ny vitsy ny toerana satria araky ny amiana ara-pahasalamana amin'izao koa tsy afaka hoe tena be dia be no olona afaka voriana dia 20 ihany no raisinay ny critère dia ny fahafahan'izy ireo sy ny tena fahazotony satria misy lettre de motivation nalefa hoe inona ny tena anaovany an'ilay danse zany. Le izy koa tiana fianarana maimaim-poana zany hoe tsy mandoha volo ireo ankizy ireo dia opportunité ho an'ireo izay mpakafy dia sy te ho lasa lavitra amin'ilay dia zany le programme Danse pour tous. Raha te handray anjara ara dia inona zany no ataon'ny ankizy ireo dia ho an'ireo te mbola te handray anjara satra ahoana ny fomba inscrivavana amin'ilay izy? Ho an'ireo mbola te handray anjara mbola misokatra ihany koa an'ny volana manaraka eo amin'ny Facebook moa zany tena miserasera satria ny aingana be Facebook ny Julie Arson na ny compagnie Anjovimbala mandefa message privé dia amin'izay zay no manao fifantenana. Dia farany hoe nareo zany amoaka ankizy hoe danseur tena hoe professionnel sa hoe inona ny tena ananjy? Izay ny tena tanjona, izay zany tena tanjona hoe mba ho matianina toana ihany koa ireo ankizy ireo rehefa vita ny formation izay no mahatonga le izy hoe manasa mpampianatra be dia be fa tsy olona anankiray ihany ny ao amin'ny maha-formation anazy moa dia be dia be ny mpampianatra izay mihitsy ny tena tanjonay hoe mba ho matianina midia koa zany ireo ankizy izay navita formation ireo. Manao nefa fitaovana ndraiky izay ny danse raha eto Madagasikara manao? Tena tia mandiny ankizy eto Madagasikara ary mana-talenta momba ny dia. Ny sehatra ivelarana hitako tsy dia misy loatra satria vitsy ny sehatra hoe ho an'ny dia fotsiny zany iny angamba ny mila ampiana kokoa fa tena tia mandia tena misy talenta ny malagasy amin'ny lafiny dia. Anarana zafady? Julie Arson. Dia andraikitra? Mpitarika ny association Anjovimbala tarika mpandihy io dia chorégraphe dia danseuse ihany koa. Ho an'ireo mbola te handray anjara dia mbola misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny kompania Anjovimbala. Maimaim-poana moa ny fanofarana ireo tanora eo amin'izay tontolo ny dia izay. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa Charmel Beauté Tsepasapitso miaraka amin'ny vaovao hatrany nanatontosa ny taovolo sy ny tarehy dia mametraka ny veloma mandra-piaona indray.